Ireto ny mpianadahy, iry. Aiza ho aiza ilay trano? Hay any. Salama daholo tompoko, salama tompoko. Zovy moa nareo tonga toy izao mandotom-baravarana eto aminay? Eny tompoko, efa nisy ihany ny diniky ny roa sy telo, telo aman'efatra talohan'izao fihaonantsika androany izao ka tsy iza akory izahay fa dia fianakaviana nentin'i Bain noho ny fotoana efa nifanomezana dia hoy izay hoe avy any Ambatotokana izay ka mba te ho any Ambohidroa nefa tsy maintsy handalo eto Soanierana ka dia asa re raha sitrakareo ny an'ny mpifankatia hono misy hoe dinika ambony fandriana, ny an'ny mpanao politika misy dinika ambony latabatra fa ny antsika andeha ataontsika dinika ambany tafontrano raha sitrakareo tompoko. Eny tompokolahy, eny tompokovavy, nahafinaritra tokoa izany fahatongavanareo izany, nefa hoy izay manao hoe ny vohitra hono tompoko manana ny hasiny, ary Analamanga manana ny zoany, ary Andrianampoinimerina raha nitantana ny firenena dia nametraka ny zo mahakasy ny tanàna, ka hoy izay niomana an'izany va ianareo? Eny tompoko, ety aminareo tokoa efa fantatray hoe tendrombohitra somangamanga ka raha tazanina mahamanina, raha tonina maha-te honina, nefa raha tiako honenana hono ny tanànan'Andriana dia tsy maintsy aloha aloha ny satan'Andriana, ka dia ho mariky ny fanomezana hasina izao tanàna sy vohitra ivahinanana izao ary dia indro atolotray am-pitiavana, am-pifaliana nefa am-panetren-tena tanteraka ny atao hoe hasin'ny tanàna. Eny ary tompoko lahy, eny tompoko vavy. Maso mandroso ary ianareo ary mandehana tsy ho roa bevoka mandeha aloha ary mpaka tabato mandeha faharoa. Dia miandalana nareo tompoko, mandroso nareo tompoko. Misaotra indrindra tompoko. Bonjour toi. Mandrosoa, mipetrapetraha amin'ny seza izay malalaka eo tompoko e. Mipetrapetraha amin'ny seza izay malalaka eo. Ah, manao azafady tompoko lahy sy tompoko vavy, isika moa teny sahala amin'ilay hoe vato ambany rihana ka tsy mikorontana fa mifanamboatra toerana. Dia mino aho fa efa misy ihany ny manana ny anjara toerany sahaza azy. Dia ny voalohan-teninay dia ny hoe faly miarahaba anareo izay satria ny tonga tsy miarahaba hono naman'ny tezitra ka dia faly miarahaba anareo izay velon'aina notahin'Andriamanitra nahatratra ity andro anio ity. Dia tafahoana soamantsara eto isika mianakavy ankehitriny. Marina hoe ny fianakaviana avy amin'ny zatovolahy no andrasana amin'ny fotoana tahaka izao. Kanefa aza ataonareo hoe manatsafa tompon-pakafo izay raha manontany fa ny kanakana hono tsy amba gisa ary ny manontany tsy ama diso. Dia hoy izahay hoe efa eto ve tompoko ny angady matapakahatra? Efa eto ve ny antsy maraobilona? Efa eto ve ireo solontenam-pianakaviana atao hoe Andrianjakonoany vonona hifampiresaka sy hifampidinidinika aminay? Raha toa ka efa eo izy ireo dia miroso amin'ny manaraka isika. Raha misy kosa ny tsy maintsy mbola andrasana noho ny fotoam-bita tsy mahaleo ny sampona dia hoy izahay hoe zanaka ho fanantenana izay ka vonona hiaraka hiandry aminareo. Raha vita indray ny teny tompokolahy, raha ravina ny resaka tompovavy, efa afaka miroso ve tompoko sa mbola misy ny andrasana? Dia ho hasoavin'Andriamanitra amin'izay valin-teny omenareo anie ianareo. Misaotra tompoko. Eny tompokolahy, eny tompokovavy, faly miarahaba anareo tokoa izay tonga eto aminay eto. Hoy ny fitenenana manao hoe varavarana mitongila hono tompoko tsy mahazaka vahiny. Ka misokafana ny varavarana mahazaka anareo izay ary miarahaba anareo am-pifaliana tokoa. Hasoaviny tokoa anie nareo mianakavy. Ka hoy izay manao hoe fianakaviana hono tompoko efa vory lanina ary Gadon'ondry mahatapak'ahitra betsaka betsaka manoloana anareo. Nefa hoy izay mbola misy an'izy telo mianaka andrasana tompoko. Ka afaka hiandry an'izy telo mianaka ve ianareo? Misaotra tompoko amin'izany valinteny tam-pitiavana narosonao tam-panajana izany. Ie, marina tokoa hoe vola eto ny solontenam-pianakaviana nefa na izahay avy any tsy ampy, nareo koa jerevo ankoatran'ny tsy feno ka dia aleo antsointsika izy telo mianaka hameno ny banga Ka alohan'ny zavatra rehetra, raha sitrakareo dia hiaraka miondrika ny lohantsika isika, dia hiara-hivavaka hiantso Azy telo mianaka, dia ilay Andriamanitra Ray, Zanaka, Fanahy Masina, hanotrona izao fihaonantsika mianakavy izao. Hiara-hivavaka isika tompoko. Ry Jeso ô midina, jereo izahay izao. Hatreo sao variana ka tsy mahita Anao, azoninao ny saina hijery tsara Anao, mba tsy ho very maina izao fivoriana izao. Izany Andriamanitra no tonom-bavaka sandratray amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Satria mahatsiaro ny fitahiana avy aminao izay ka velon'aina hatrampamonjena nahatratra ity andro anio ity. Dia misaotra ihany koa noho ny hery, tanjaka, fahasalamana izay omenao anay. Misaotra noho ny fitiavanao, ny famindramponao ary ny fahasoavanao izay maha toy izao anay. Dia misaotra fa nitaomina isan-tokantrano isam-baravarana ihany koa izahay tafavory eto amin'ity tokantrano ity ankehitriny. Tsy miafina aminao ny antom-pivoriana eto. Fa hanorim-panambadiana ara-pomba malagasy eo amin'i Bain sy i Mity izany. Dia mangataka ny fanatrehanao izay ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Manatrefeno izao fotoana sy izao dinidinika ny mpianakavy ifanaovana eto izao. Dia izay ataonay eto na amin'ny teny na amin'ny asa dia ataonay izany mba ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Dia izay rehetra mety tsy nambolen'ny tananao na izay feo mibitsika mangina tsy araka ny sitraponao any anatinay ihany dia ampangino ary aza avela hanana sehatra eto amin'ity fihaonanay mianakavy anio ity. Dia misaotra noho ny fanatrehanao Andriamanitra o, dia mangataka izany vavaka izany izay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, ilay deraina sy ankalazaina ary omem-boninahitra miaraka aminao Andriamanitra Ray sy ny Fanahy Masina. Misaotra Tompo o. Amen. Eny tompoko, mino aho fa efa manatrika antsika eto izy telo mianaka ankehitriny ka asa raha efa afaka miroso isika na mbola misy ny mbola ataontsika hoe Tokony ho antsoina hameno izay mbola tsy manatrika eto ankehitriny. Misaotra tompoko. Eny tompolahy, eny tompovavy, tsisy tsy mena manao andrasana ahy. Efa tokony hisy telo mianaka any amin'ny banky hoy ianao teo, ka dia afaka miroso midinika izay tokony azo atao ary tsika, ka dia misaotra anareo. Ah, misaotra indrindra tompoko. Ah, tonga eto tokoa izahay mianakavy ireto ankehitriny. Araka ny efa nambarako tetsy ambavahady ny hoe ety aminareo no atao hoe tendrombohitra Soamangamanga ka raha tazanina mahamanina ary atonina maha te honina. Dia nomenay hasina ny tanàna sy vohitra izay vahinananay. Kanefa mialohan'ny nahatongavanay teto amin'ity toerana ity ihany koa dia nisy ny vavahady nidirana, nisy ny tokonana izay nodikaina. Ka dia ho mariky ny fanomezanay voninahitra amin'ny fomba hita maso ireny rehetra ireny dia indro atolotray izany atao hoe voa vavahady sy tom-baravarana izany ho fanomezana ahy hasina ireny lalana izay nodiavina ireny mialohan'ny nahatongavanay teto. Dia rehefa misy zavatra atolotra dia nareo manamafy amin'ny tehaka. Ary rehefa tonga eto izay izy mianakavy dia manana ny atao hoe fahafahan-dresaka sy fonosan-teny tiana hoborahana eto anatrehanareo. Rehefa mifampidinika amin'ny fianakaviana hoe iza no atao mitondra ny fitenenana satria raha ny ao amin'ny fianakavianay dia maromaro ihany ny atao hoe Ela netezana ka lava volo, fa misy ihany koa ny ela netezana fa sola loha, ka dia nojerena iza ny hitondra ny fitenenana. Dia taty amiko nisy ny marimaritra niraisana, satria rehefa nojerena ny salan-taona dia ny tenako ny zokiny indrindra amin'ny tanora ao aminay nefa zandriny indrindra amin'ny antitra, ka dia natao Ambatonamelankafatra hitondra ny fitenenana. Dia raisiko am-pitiavana am-panatren-tena izany. Dia manoloana anareo zoky nosongoina toerana sy ny salivano miteny, manoloana anareo ray aman-dreny rehetra, dia hangata-tsodrano ny tenako, hangata-bavaka raha hitondra izany fitenenana amin'ny anaran'ny fianakaviana izany. Ka dia asehoko amin'ny endrika hita maso izany, amin'ny alalan'ity valopy atao hoe vaky resaka ity. Amin'ny fotoana sahala amin'izao dia efa mifidy ny solontena ny fianakaviana, ny amin'izay hitondra ny fitenenana. Ka noho izany dia itsika amin'ny rahalahy mianaka izany mifanome hasina sy voninahitra eto, dia ho atolotro anao ity atao hoe vaky resaka ity. Ho atolotro anao am-pitiavana izy ity. Ilay izy nataoko anaty valopy fotsifotsy an, satria izaho rehefa miteny somary fantsifantsy, ianao fantatro fa fetsifetsy, dia avy hatrany dia tonga dia fotsy fa valopy misy saosy. Dia raha hoe moa ianao hoe anao iny nefa ianao tsy tia tena fa tianao hifampizarana amiko ihany an, Afaka fampizarantsika ihany rehefa mirary dia ataontsika zaraintsika mitovy tsara mihitsy. Atao aloha mbola vita ka zaraintsika mitovy tsara mihitsy a, dia tsy maninona ny ao anatiny mena ao anaty any ivelany tazomina. Eny tompokolahy, eny tompokovavy dia misaotra anareo tokoa nanolotra an'ireto sava-lalana sy ny vaky lela sy ny Dom-baravarana. Ka hoy izay manao hoe, Fotoana moa mbola hiendrikendrehana sy hifamondrena ka tsy ho lava resaka fa raha ny resaka no ananina eto dia ho arivo eto tsika satria io resaka io toy ny tavin-kena, hanina kely mampilentalenta, atao be loatra mamonamonaina. Io resaka io toy ny tavin-kena, toy ny taovan-kena, raha ela fiteny tsika mandray am-bava, ary io resaka io toy ny kitoza, dinihana vao misy tsirony. Ka raha misy ny dinika tianareo atao ary tompoko, Fitenenana fitenenana miaraka zato tovolahy zay tovolahy bainy bainy sirino angamba zany mba sy tena anarany koa zay izy ary ty tovolahy angatabato mba sahisahy izy ty anarany sao de tsy misy ara mahatantarana za clovis ary izy ty ray sao de tsy fantatra sao de raka fanko de fanko maratsy any hatramin'ny vetina fanko toy zay hoe assurera resaka tompoko raha malaza ny Eny tompoko, misaotra nanome fitenenana. Araka izany tokoa ny fotoana tsy manan-tongotra nefa mandeha ary tsy manan'elatra nefa manidina ka dia tsy ho lany andro tahaka an'ilay mpamosavy vao miana-draharaha ny tenako ka ho lany andro ampisakrelehana kary dia tsy manam-potoana ny hitsaham-pasana fa andeha ny fitenenana andeha atao tahaka ny tendry kabôsy ny tsiliva e! Tonga dia mikilalaka atao hatramin'ny vely angorodao en rose avy hatrany dia mitapôlaka Fa aza matahotra ianareo fa na izany aza tsy ho ataoko ohatran'ny kabarin'ny filoha Hery Rajaonarimampianina akory ka hoe mihevitrevitra mandra-pahavitany fa aleo atao ohatran'ny kabarin'ny filoha Andry Rajoelina atao manara-penitra tompokolahy sy tompokovavy ekena sa tsy ekena? Tsara eto ekena tompokolahy sy tompokovavy misolo tena ireto fianakaviana avy amin'ny zatovolahy ireto. Ny voalohan-teniko dia ny fanaovana azafady satria Tsy kely hitrena paridozinga akory na zandry eo Jovitolahata rehetra. Tsy hanao tahaka an'i Kasikety aho akory ka hanindry jeneraly. Tsy hanao tahaka an'i Kiririoka ka hialoha praiminisitra. Ka noho izany indrindra, manao azafady ndray lahy, manao azafady reroy fa teny nomena izao ka mahasolanga, fa raha tsy nomena dia mahajoko. Fangatahan-dalana ho azy hiteny izany ary fanomezam-boninahitra anareo izay itenenany. Nefa na dia nomena aza ny hiteny ary fohy ho any handahatra eto anoloanareo dia tsy hanao fiavin-dren'omby jamba akory. Ka hoe hanitsaka ny mbola matory na hanotona efa mifoha fa zava matahotra ny tsiny dia tsy zakan'ireo Ntaolo tany aloha ombako tsy mahazaka ihany koa ankehitriny. Ratsy dia ratsy izany tsiny izany ry izy mianakavy. Raha ny Ntaolo fahiny dia nilaza izy manao hoe ny tsiny hono tahaka ny saonjo vazimba ka raha adina manapaka angady, raofina mandrovi-jobika, Raha lolohavina, mahasola loha, trotroina mahavaky tratra, babena mahafola damosina, sakelehina mahakelila, andrahoina mamaky vilany, endasina mandoaka lapoaly, tsakoina mahabangaridana, telina mahakenda kibo, mampiola tsinay ary hanina singotry ny aina ka ny tsy kitihana ihany no mahatsara azy. Fa nisy mpampianatra anankiray izay, teolojianina ny lehilahy. Dia rehefa namaritra ny tsiny izy tamin'ny boky nosoratany dia izao ny famaritany ny tsiny manao hoe, Fitatsatoka dongoa fandri-dambo eny tsiny, ka ny rindran-kany kely tsy diny no zary fitrebika manempotra ny aina. Ary fasimpolaka anivon-drano ny tsiny, ka izay mijabajaba fitsaka ny sehatry ny antarana sy an-dranomody. Tari-drambaramba mihazo fidinana ny tsiny ka izay goragora fandeha hitady tsikalana sy tandreva-mpangaraka vato miandry ny fasakasaina. Ratsy ny tsiny araka izany. Ka raha hiteny tsy hiala tsiny manoloana anareo ny tenako dia ho faly sahirana ihany. Faly hoe omena voninahitra nefa sahirana fa hanana-tsiny. Raha hiteny tsy hiala tsiny manoloana anareo ny tenako dia ho faly sahirana. Sahala amin'ilay zatovovavy manao slim jean. Faly fa hoe mahara-damaody nefa sahirana fa 60 kely mavakatra pataloha. Raha hiteny tsy hiala tsiny manoloana anareo tenako dia ho faly sahirana ohatran'ilay miara-dalana amina vady lava nify. Raha atao eo aloha toa mitsikitsiky amin'ny olona, atao ao aoriana atahorana sao hanaikitra. Raha hiteny tsy hiala tsiny manoloana anareo ny tenako dia eh, faly sahirana ohatran'ilay zatovolahy nanambady anti-bavy. Raha hitositosina toa renibe, raha hokorohana bangaritany, raha hosafosafoana marokoroko. Avela amin'izao anefa io ny anjara vadin'ny tena dia any amin'ny lobary an-dasy manala vokona fa izay voky ihany maharaka ny namany. Noho izany raha hiteny tsy hiala tsiny manoloana anareo ny tenako dia impito mahita ny maizina, tahaka ilay senegaly jamba manao solomaso mainty miloloha saribao miditra tonelina misasakalina ao anaty delestazy. Eo anatrehan'izany rehetra izany ny alako ny tsiny. Tsy ny tsy fahaizako miteny ihany fa ny voninahitra ho izay manoloana indrindra indrindra. Hitako eto ireo ray aman-dreny izay fotsy volo amin'ny tany. Tompony amin'ny fitondrana fitenenana amin'ny fotoana sahala amin'izao. Hitako eto ny zokibe toa ray izay tsy aloava mandeha ary tsy sarovana miteny. Hitako eto ireo olona mitovy saranga miteny, tanora, zandry sy zanaka, iriko indrindra mba ho saonjo mihoatra akondro ary ho sakely mihoajoro. Mahatazana koa eto ny ankizy madinika izay kolikoly dimbin'ny vary, solofo dimbin'ny ala, vorom-panova hena ary tahan-ketsan'ny firenena. Ary eo dia eo ianareo andriambavilanitra. Atao am-parafilaza anefa ny fara tampom-boninahitra satria kibon'ny toerana, lamosina ny bado, feno iankofa, loharanom-pirenena sady loharanom'olombelona. Miteny manoloana anareo rehetra ireo ny tenako izany ny alako tsiny raha mety misy diso izay ambarako raha mety misy tsy mety, mino aho fa tsy hanao tahaka ilay kiala adalam-body teniny ianareo ka sady tsy hanala ny tapaka no tsy hanala ny kambana no tsy hanohy ny tapaka fa toko tapaka vilany midongilana izay tsy mety iarahantsika manarina. Afaka ary tsy hifanala ny vava hampifongotra ny fondro fa matotry ny lela, mby amin'ny hasina sy ny arahaba isika. Ny hasina ho an'Andriamanitra efa nampariantsika teny am-piandohana, an-danitra ireny tsy ho paohin-drivotra ary an-tany tsy hanara-driaka fa dia ho azy samirery ny dera sy ny haja ary voninahitra efa azy hatramin'izay, hatramin'izao ary mandrakizay. Ny arahaba kosa tsy azo kobonina anaty akanjo na fonosina anjoron-damba fa tsy maintsy atolotra ny andriampanana azy avy. Dia hoy izahay aminareo hoe, Ny tananay no fohy dia fohy ka tsy naharay anareo, fa ny fonay kosa lava dia lava ka mahahenika izao mpianakavy rehetra izao, ka dia anterina ny fiarahabana izay efa naroso teny am-piandohana. Araka ny efa nambarako teo hoe, amin'ny Malagasy mifankatia ny fifampiarahabana dia mariky ny fifampizarana fifaliana, dia izay no nahatonga ilay fitenenana hoe, ny tonga tsy miarahaba naman'ny tezitra. Fa ankehitriny kosa raha manolotra ny arahaba dia arahaba ombam-pirariantsoa satria amintsika Malagasy ny arahaba raha tsy ombam-pirariantsoa dia mitovitovy amin'ny ravitoto tsisy henakisoa. Ka noho izany, ny arahaba izay natolotro dia arahako firariantsoa hisolo ny fifandraisan-tanana dia hoy aminareo hoe, nareo rehetra ireo anie, hanao tahaka ny akondro maniry any avara-tanàna, raha tazanina haingon'ny saha, hatonina fialokalofana, handrandraina fihinam-boa, ka raha tonga aza ny andro hafatesana, hanao fahafatin'akondro ka maty mamela solofo, hanao fahafaty tantely ka maty mareny ary mamy, arahaba finaritra tompokolahy, salanitra. Tompoko vavy, hiariteako isika ho solo fifandraisana. Zay ny olona tompoko lahy tompoko vavy, zay ny lava indrindra angamba amin'ny lahateny izay ataoko eto. Fa tonga eto aminareo zahay ankehitriny miaraka amin'izao zatovolahy izay ato amin'ny ankaviako ato. Mangataka anao Baina mba hitsangana. Ie, zao izy zao a. Izy no atao hoe Ramambazafy Safidiniaina Bainina. Bainina fa tsy bainina. Fa raha le bainina anankiray mantsy de tokony hisy hoe bôfy zany teo akaikiny. Any fa bainina be de eo de hainy na fanoratra azy. Aa, izy no atao hoe bainina, ohatraohatran'izao ny bikany. Fa mbola tsy asehony anareo aloha ny fikany. Ny fikany dia fanafohezana ny hoe fikasany. Ie, dia mbola tsy asehony anareo ny fikasany fa ho avy eo rehefa avy eo. Inona ny antony tsy ampisehoany an'ilay fikasany dia izao? Hiresaka fanambadiana isika. Dia ny resaka fanambadiana hono tsy azo atao eo imason'ny olom-pady satria noheverin'ireo Ntaolo fahiny ho toy ny mianjaka eo anatrehan'ny anadahany ilay zatovovavy raha iresahana izany fanambadiana izany. Mba hahafahantsika miresaka fanambadiana ary dia andeha aloha alana ny fady alohan'izany rehetra izany. Dia mangataka izahay tompoko ny atao hoe solontena avy amin'ny anadahin'ny zatovovavy ho tolorana izany atao hoe tapi-mason'anadahy izany mba hahafahana miresaka fanambadiana. Dia angatahana am-panajana tompoko solontena iray amin'izay manatrika eto amin'ny anadahin'ny zatovovavy ho tolorana izany tapi-mason'anadahy izany. Mbola tsisy? Zao ary e, tsy afaka mandray azy fotsiny an, dia araka ilay fitenenana hoe ampitapitao amin'ny havako any an, dia ampitapitao amin'ny havako any satria tsy maintsy tanterahana ilay fomba mba ahafahantsika miresaka fanambadiana. Misaotra tompoko. Dia nefa tsy ny anadahy iray tampo ihany na ny anadahy tsy omby kibo, tsy izany ihany akory ny olom-pady any Mity. Fa misy koa ny olom-pady azy an, dia ao ny rahalahin-drainy sy ny anadahin-dreniny. Ka raha misy manatrika eto tompoko dia angatahanay solontena anankiray avy amin'ny rahalahin-dray, solontena iray avy amin'ny anadahin-dreny hotolorana izany alafady izany mba hahafahana miresaka fanambadiana. Dia angatahana am-pitiavana tompoko mba hitsangana. Rahalahy indray ianao e? Rahalahy indray ity ary atoloran'i dadatoa. Azo antoka fa ianao tsy le rahalahy indray mandefo ny voa an. Ah, misaotra tompoko. Solontena iray avy amin'ny anadahin-dreny dia manatrika eto tompoko. Ato vehivavy ny anadahin-dreny. Za solontena, solontena tsy manana anadahy. Tsy maintsy tanterahina hoy eo ny fomba satria izay no ahafahantsika miresaka fanambadiana. Mahazo toerana amin'izay ary ianao aloha Baina fa hiresaka fanambadiana amin'izay tsika fa efa afaka ny fady. Tonga eto izay izy mianakavy satria izao zatovo lahy izay omenareo toerana manokana izao dia nahatsiaro ilay voasoratr'i Paoly Apostoly ao amin'ny bokin'ny Korintiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo manao hoe, Fony mbola zaza aho dia nisaina toy ny zaza ary nandeha toy ny zaza, fa nony efa lehibe dia nilaozako ny fahazazana. Rehefa nilaozany ny fahazazana dia nidirany ny hatanorana. Rehefa nidirany ny hatanorana dia teo ny lehilahy no nahatsiaro hoe tokana ka te ho roa ary singany ka mila namana. Tapa-kevitra izy fa hiroso amin'ny lalam-baovaon'ny fiainana ka hiditra eo amin'ny sehatry ny fanambadiana. Dia niera sy nifampidinidinika tamin'ireto ray aman-dreny niteraka izy aloha fa tsy avy hatrany dia nanapa-tena samirery. Dia nomban'ireo ray aman-dreny nanaiky izany satria atao ahoana tokoa fa ny tsy ampy ketsa mivezivezy, ny very ondry manara-morona sady tsy tsara raha irery ralehilahy fa mila ny vady sahaza ho azy. Dia hoy ireo ray aman-dreny taminy hoe tsy maninona lesy fa tsofina rano ialahy satria ny tsy ampy tongotra no mila beky fa izay tsy manana malala mitady chérie. Dia taty aminareo taty no nambabo volo lery. Dia tonga eto izahay amin'ity anio ity. Ka dia tonga izahay hangataka izany. Ilay zatovovavy izay atao hoe Sikibalaka kingakinga, tsara fanahy sitrak'olona, dia ilay zatovovavy hifanampy, hifanohana, hifameno aminy ao amin'ny fiainana. Inona moa izany ny mifanampy, mifameno, mifanohana izany? Izany ilay atao hoe mifamahana raha noana, mifanafy raha rovi-damba, mifampitsabo raha marary, mifanirina raha miala aina, mifandevina raha maty ary mifandova any am-para. Dia izay ny anton-diana eto. Ka dia miala tsiny hanonona anarana fa ny fanononana anarana hono fanaingam-boninahitra rahateo. Izahay izay tonga eto izany dia tsy iza akory fa Andriamatoa Ramambazafy Ratsimandrefy Ratsimandresy Solofoniaina Jean Yves sy Ramatoa Rasoamamonjy Bodiniaina Cathy Riskia. Mangataka ny mba hitsangana. Izy mivady ireo izany ny ray aman-dreny niteraka an'i Baina izay Taranaka avy amin'Andriamatoa Ramambazafy Jean Jacques Nelson avy any Ambohimalaza izay nanambady an'i Tompokovavy Ratsimandresy Anna Raymonde avy any Anosy Avaratra. Avy amin'ny lafin-dray izay, ary avy amin'ny lafin-dreny kosa dia taranaka avy amin'Andriamatoa Radanielson Gilbert avy eny Ambohitrinibe sy Bebe Rasoazanadraibe Honorine avy any Antanatsara. Bao moa dadabe teo? Milatsaka ny dadabe mba hitsangana. Ireo miatrana manoloana antsika ireo izany no atao hoe ray aman-dreny niteraka ny ray be tantely izay mbola miatrana. Misy ihany moa ny reny be tantely izay efa nialoha lalana any amin'ny mandrakizay dia ho tahiana anie ny fahatsiarovana azy. Fa ireo miatrana manoloana antsika kosa ny atao hoe tendrombohitra niteraka ny havoana, havoana niteraka ny lohasaha, lohasaha niteraka ny vodivona, vodivona niteraka ny loharano, nipoiran'ny zatovolahy antsoina hoe Ramambazafy Safidiniaina Bainina. Dia nareo telo mianaka zao mipetraka, Bainina indray no mitsangana. Miala tsiny Bainina fa mitsangana mitoetra foana aloha ianao androany fa ianao no te hanambady eo. Io izy izy mianakavy. Tsy haiko izay fahitanareo sy ny fomba fijerinareo azy. Fa za manokana eto akaikiny eto dia te hiteny manao hoe raha le sangany fotsiny dia zao tsy aivo an. Dia mason'ny kanto tsy mba azon'arivo. Mody tsy rototra mody tsy taitra kanefa ny fihetsiny miangola vaitra. Raha ny tarehiny moa no jerevantsika, tsy paozina olona avy aty Afrika. Ohatran'ny tsy gasy izy rehefa tazanina fa latsaka ambany ny Maurisiana. Dia nefa raha jerena amin'izato fitsiky dia tena Malagasy ofisialy mihitsy. Fomba fijeriko izay. Fa raha ny Ntaolo fahiny koa mahita zatovolahy sahala amin'izao dia tena vaky vava izy ka hilaza manao hoe izao tokoa ny atao hoe vintsilahy mihoron-drano ka sady mena no manga. Raha mpanao politika izany dia sady tim no hvm. Ee, sady mena no manga, sady meva no manja, sady meja no mihaja. Lehilahy tsy izao ka izao fa ny azoko ambara angamba dia hoe sady beau gosse no coloré. Ka raha midika efitrano ka ianareo dia mihoteaka izy. Fanaovan-tehaka izany ry Bainy nefa 85 ho fanantenana. Dia mahazo toerana ianao aloha ary. Ianareo izay hiatranona eto kosa, ialana tsiny amin'ny fanononana anarana fa fanendriam-boninahitra izany. Andriamatoa Andrianaivo Mijoro sy Ramatoa Rawilson Naomi Harisoa izay avy eto Mandroseza. Manatrika eto tompoko? Ahay. Ianareo izay voatanisa ireo izany dia taranaka avy amin'ny tompokolahy Randrianaivo Tiana avy eny Ambohimanambola izay nanambady an'i Ramatoa Rasoarimanana Arline avy eny Ambohimanambola ihany koa. Ity koa mbola manatrika eto. Mankasitraka tompoko. Avy amin'ny lafin-dray izay ary ny avy amin'ny lafin-dreny kosa dia taranaka avy amin'i Bebe Razanajaona Mariety izay vady navelan'i Tompokolahy Raorilson Basile izay avy any Ambatolampy Fiheverana. Mankasitraka Bebe. Ho an'ny Raibe Tantely moa izany izay efa nialoha lalana any mandrakizay dia ho tahiana anie ny fahatsiarovana azy. Dia ianareo izay miatrana manoloana anay ireto izany no loharano nipoiran'ny zatovovavy antsoina hoe Andrianaivo Mitia Francia antsoina hoe Mitia. Dia izany ny antodianay ry izy mianakavy. Hangataka an'i Andrianaivo Mitia Francia izahay mba ho ravaky ny tokantranon'Andriamatoa Ramambazafy Safidiniaina Baina. Dia mahazo toerana ianareo ray aman-dreny a! Mankasitraka anareo. Tendreo ary ianareo ry izy mianakavy. Niverina ho afa-mijoro ny teny irana avy amin'ny rivotra. Ny katsaka no azo hohanina teny irana avy amin'ny vary, ny jabo no azo tafiana teny irana avy amin'ny landy, fa ny fanambadiana ny raikitra kosa teny irana avy amin'ny lehibe na dia eo aza ny fifankatiavan'izy roa. Ankehitriny ary dia te hipetraka ary te hiato. Fa inona moa izy ity? Atody tsy miady amam-bato, hazo tsy miady amam-by. Mpangataka izay tompoko, tsy mahery noho ny mpanome. Kanefa, kanefa, misy kanefa, kanefa na izany aza, ombako manana sahady ny an'ilay jamba be finoana ka hilaza hoe efa tazako. Mankasitraka tompokolahy, mankatela tompokovavy. Misaotra tompoko. Eny tompokolahy, eny tompokovavy, tsy ho lava resaka manoloana anareo aho no hiteny. Fa raha nijoro ny mpitondra teninareo tena malama vava tokoa zany avocat zany e. Nefa izy raha niala tsiny teo ny azy ihany nariny fa tsy nariny koa ny ahy a. Ka hoy izy hoe miala tsiny koa tompokolahy miala tsiny tompokovavy raha manoloana anareo eto mandray fitenenana manoloana ireto fianakaviana ireto. Fa tsinontsinony tompoko toy ny roa vakinankaratra tsofina mabenako hanina mangatsiaka makibo tay. Ka fofiasiko ny teny satria ny fotoana mbola vondrovondrena. Ka hoy izay hafa afaka ny tsy mifanala ny vava. Tsy ho lava resaka fa ny nareo tsipiriany tenenina teo ohatran'ny azy ihany no averiko eo dia hoe afaka ny tsy mifanala ny vava hozy aho ny fitenena izay horosoko amin'zareo eto fa hiroso amin'ny tena dinika isika izao manoloana an'izany fa ataoko angamba hoy izay manao hoe fotoana vondrovondrena ka mifantsifantsy na tsipitsipy ny akohony rehefa miady mamely fantsy nefa za raha miteny tsy dia aleo loatra fa tsatsaingotsaingoka ohatran'ny akoho mihinana fotsimbary ny tofoka ka Tratra izay tokony harotsaka. Izay manao jery anie ity tovolahy amin'ny volony ity toa solobilana, ny orony toa marilandrirana, ny pataloha ity toa velondrirana, ny kiraro no tena velo mangirana. Hoy dia manana atao aloha raha toa satria zanak'andriana. Dia Ambohimalaza hono tompoko hialoka aloha ny aviavy. Ny raviny azo ialofana, ny voany mamanga feo, ka ataoko angamba vao manga fo tokoa ny feo manoloana anareo, satria inona re izany no tenenako azy, vataniko sa atokakonaka no fotoana le mandeha? Ny azo avaniko laka no tompoko ny tanin'andriny ny tsara, ary ry zanakay atolotra anareo tsy mivoaka tamin'ny vata-makaso, ao ireo ray aman-dreny nikolokolo sy nitaitra nanabe sy namahana. Ka hoy izay niomana an'izany va ianareo mba amin'ny isaky ny ambaratonga? Tsy ho lava resaka aho eo aminareo fa mitsipitsipona ny tena tokony hatao a! Ka hoy izay raha vonona ianareo tompoko dia arosoy aho izay tokony mbola azo aroso fa tsotsorina eny resaka manoloana an'izany satria hoy izay manao hoe raha ny lalana hono tokony misy sisiny akanjo misy sosony, kidoro misy sesiny. Fa ny resaka tsy asiako sasiny an, matoky izay tompoko aminareo aho fa tompoko fa dia raha mitondra ity mpitondra teny ity nareo dia hoe efa miomana an'izany angamba izy izay manoloana an'ity an'ity satria mahafaritra ny fomba maha malagasy ka asio ary tompoko izay azo aroso an, ho fampidinihantsika eto indray manoloana an'izay. Mankasitraka indrindra tompoko. Ie, dia voateniteny matetika ny tanànantsika Ambohimalaza. Dia za koa eto mahatsiaro ilay fitenenana manao hoe Ambohimalaza hono no mahatavy omby dia any Anjeva ny lafo kitay. Dia Ambohimanambola ny voka tsaramaso dia Ambohimanarina no miziha kibo. Dia Ibalita no natao didipoatra dia Dadabe no kendan'akondro vao maraina. Fa ankehitriny Bainina sy Mity ny an'olon-tokantrano dia ny tenako no mitsanga-mitoetra ho tabevoka tsy mahalala andro hoe hanatanteraka tokoa ny adidy sy andraikitra efa napetraka tamiko. E, araka ny efa nambara teo moa hoe tonga eto izy satria fantany tokoa fa ny zatovovavy izay nangatahany tsy hoe nitsembona avy amin'ny tany na nitsoroka avy amin'ny lanitra, tsy nivoaka avy amin'ny vatan-kazo ihany koa akory fa dia nisy dia nisy tokoa ireo ray aman-dreny izay atao hoe nahitana masoandro nitaiza ny kolikoly na lehibe mihitsy aza ka nahatongavany amin'izao toerana hoe hirosoana amin'ny sehatry ny fanambadiana izao. Ka ireny rehetra ireny dia tsy nataony bainina ambany maso tsy hita tao vatan'orona na akaikin'ny maso hilodona natao ravin-tsofina fa dia vonona izy hanatanteraka ny adidy aman'andraikitra amin'izy ireny satria tsangana kely ireny aloha bainina e! Zao fijoro zao dia ahitana hoe lehilahy vonona izao. Fa rehefa misy lehilahy zay ny atao mijoro ka le mibaby tanana ohatr'izao, ireny le lehilahy tsy haninona tsy haninona ireny. Fa raha vao ny lehilahy zay manao an'izao fijoro zao an, zao mantsy zao le atao hoe fijorona Barea. Eny amin'ny kianjan'ny Barea zany dia coup franc zao ny baolina. Fa ho an'ny mpitandro ny filaminana kosa dia zao le atao hoe miaro ny vahoaka sy ny fananany. Ka dia zao maneho hoe olom-bonona izao an, ary olom-banona. Sady vonona io no vanona. Fa misy mantsy olom-bonona fa tsy vanona. Fa io sady olom-bonona no olom-banona. Dia vonona izy hanatanteraka ireo adidy aman'andraikitra izay miandry azy eto anivon'ny fianakaviana. Santariny amin'ity anio ity izany. Satria misy koa ny fahendrena malagasy manao hoe ny mitari-bady tsy lasam-bodiondry hono henatra amin'ny tany ama-monina satria fanondroana molotra. Ka dia noho izany indrindra, ny fanambadian'ny olom-banona rahateo dia miorina eo ambony toko telo mahamasana andro. Voalohany dia ny fanateram-bodiondry, fanomezan-kaja ny ray aman-dreny niteraka sy ny fianakaviana manontolo. Faharoa dia ny fanoratana ara-panjakana araka ny lalàna 305 izay navoakan'i Ranavalona faharoa. Fahatelo dia ny fanamasinana eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny maha kristianina. Ka ny dingana voalohany ireo telo voatanisa ireo no tanterahan'ny baina aloha ankehitriny dia tsy inona akory izany fa ny fanolorana izany atao hoe vodiondry izany satria izany ilay tonga amin'ny fitenenana hoe raha tiana hono ny vady dia ny rafozana no tsinjovi-mandeha. Ka ho santatry izay fitsinjovana mandeha ny rafozana izay dia hanolotra izany atao hoe vodiondry. Misy tantara lava dia lava mahakasika an'ity vodiondry ity satria efa tamin'ny andron'ireo mpanjaka nifandimby tany aloha no efa nisy izany fanolorana izany. Mamelà ianareo fa ato-fintiniko farak'izay tsotra sy fohy ny tantara sy ny lovantsofina mahakasika ny vodiondry. Tamin'ny andron'izany mpanjaka teo hoe Andriambelomasina na Andriatsimitovy amin'ny Andriandehibe izany hono, rehefa misy zatovolahy hangata-bady dia tanimbary natolotra ny rafozana mba haraikitra amin'ny fanambadiana. Dia rehefa niala teo amin'ny fanjakana Andriambelomasina dia tonga teo indray i Rafohy sy i Andriamanelo. Tamin'ny andron'izany Andriamanelo izany kosa indray rehefa misy zatovolahy hangata-bady dia mitondra salaka landy izy omena ny rafozan-dahy ary sikin-dandy omena ny rafozam-bavy mba haraikitra ny fanambadiana. Niala teo indray Andriamanelo dia rehefa niova andriana dia niova sata, tonga tao amin'ny fanjakana ka natao hoe Rafohy sy Raingita izany ray aman-dreny niteraka an'i Ralamo. Dia tamin'izany fotoana izany dia tena ondry velona mihitsy no entina rehefa hangata-bady. Dia izay no nahatonga ny hoe vodiondry satria rehefa hiditra ny tanàna hanateram-bodiondry dia mijanona ny fianakavian'ny razazalahy dia eo no tsenain'ny fokonolona sy ny fianakavian-drazazavavy. Dia ilay ondry nentina ondry velona iny an, zaraina roa eo amin'ny eo afovoany eo amin'ny antsasany, dia ny eo amin'ny antsasany mankany aloha zaraina ho an'ny fokonolona sy ny fianakaviana, eo amin'ny antsasany maka aty aoriana omena ilay ho rafozanina, izay ilay hoe vodiondry. Dia tamin'izany fotoana izany hono midedehaka mihitsy rehefa manan-katao ny andeha hangata-bady mitondra ilay ranavavy behofoka sy ny ondry zalahy rangatana. Fa rehefa ny ambanimbany fivelomana kosa ny hangata-bady dia zara raha nahatakatra ondry mahisa hozanina, dia menatr'olona eny an-dalana hoe iny mba takatry ny ananany. Dia fonofonosina lamba ilay ondry eny an-dalana satria mahamenatr'olona. Dia nahita izay tsy fitoviana teo amin'ny rafi-piarahamonina izay Andrianampoinimerina. Dia rehefa tonga teo amin'ny fanjakana izy tamin'ny taona 1610 dia nikabary tamin'ny vahoaka manao hoe, Tiako hitovy avokoa ny vahoakako hoy izy. Ka manomboka izao na iza na iza zatovolahy mandeha mangata-bady dia mitondra voamena ho solom-bodiondry. Ny voamena raha ny sandany tamin'izany fotoana izany aotra faingo 20, izany hoe ampahadimin'ny ariary. Nefa ny maha mpanjaka hendry an'Andrianampoinimerina dia iny hitany hoe marimaritra raisina teo an-dafim-piarahamonina satria tsy mampetry voninahitra ny manan-katao nefa mba takatry ny ambany fivelomana. Dia mandrak'ity ny androany dia lasa vola ilay vodiondry tamin'ny andron'Andriamanelo, dia izao izany izy lasa hoe solon'ilay voamena tamin'ny andron'Andrianampoinimerina. Dia izy ity atolotra ny ray lahy sy kiady 1800, ho atolotra ny reny ilay nitondra folo volana kibo teny am-pofo lamosina ny baby ary miankina eny irery. Raiso aty bainina atolory ahy ny ray aman-dreninao vaovao. Za tsy dia tiako loatra ny mampiasa an'ilay hoe ray aman hoe vinanto sy rafozana fa manjary mampatsiaro an'ilay tantara tao amin'ny RNM taloha hoe rafozam-ba rafozam vinanto tsy vanona sy rafozan-doza. Dia ohatran'ny tsy dia tiako loatra ny mampiasa an'io fa io hoe ray aman-dreninao vaovao ireo an, manomboka izao fa tsy rafozana akory. Aha. Dia nefa ankoatran'ny ray aman-dreny niteraka, fotoana ihany koa izao hanomezana hasina sy voninahitra ireo atao hoe loharano nipoirana, dia ny raibe tantely sy ny renibe tantely. Ny raibe tantely sy ny renibe tantely moa efa tsy manatrika, ny raibe tantely moa efa tsy manatrika antsika intsony, fa ny renibe tantely no raha tsy diso aho araka ny zavatra izay nampitaina dia mbola misy anankitelo izany no manatrika eto, ny anankiroa no nitsangana teo dia hotolorana ho an'ireo Reny be tantelinao ireo an, natao hoe solon'irakiraka ny filaza azy. Dia misy bebe anankiray le hoe aiza izy? Aiza bebe Fafara? Zao angamba e, mba tsy halany fotoana antsika dia apetrako aminao ty be mba hampitaina amiko. Sa ino izy ity? Ay, mandroso bebe Fafara. Hotolorana an'ity atao hoe solon'irakiraka avy amin'ny vadinay ity. Amin'ity zafikelinao vaovao ity an, mariky ny fanomehasina, mariky ny famelakasina sy voninahitra anareo telo mirahavavy izay loharano nipoiran'ny Mity izany ka dia raiso am-pitiavana tompoko fa atolotra am-pifaliana. Solon'irakiraka moa ny filaza azy satria ao anatin'iny ilay misy an'ilay hoe solon-tsakarano e, solo-maka kitay, solon'ala volofotsy. Dia raha izay ilay solo-mala, solon'ala volofotsy izay izao no raisiko an, jerenareo telo mirahavavy anefa mbola maintimainty tsara daholo. Dia dikan'izay izany iny tsy azo atao pince épilée. Fa angamba ny ilazanay azy hoe ataovy solona black rose. Mankasitraka anareo. Misaotra bebe Fafara. Fa ankoatra ny vodiondry dia misy ihany koa ilay atao hoe vodiondry maro sampanana na ilay atao hoe sakelika fito. Hasom-boasarin-jaza niara-nihiry e, zara-pangadona anadahy e, saronan-karon-dravavy e, zany hajambolana. Zany ny atao hoe sakelika fito ampiarahana amin'ny vodiondry. Atolotrao indray any ity reninao vaovao ity an, zany sakelika fito izany fa omena vodiondry. Ary farany dia farany, ny alina aty aminareo mety tsy alina any aminay ary ny alina any aminay mety tsy ho alina aty aminareo. Mety misy fomba tany avy any Ambohimanambola avy any tsy fantatray. dia mety tsy tanteraka teto dia ho famehezanay ze rehetra rehetra fomba tany mety tsy tanterakay an dia misy an'ity valopy tokana ity dia ato anatin'ity an misy le atao hoe famenjava-tsy fantatra ze rehetra rehetra tsy fantatray an dia nofehezinay ato anatin'ity valopy ity avokoa famenjava-tsy fantatra moa ny filaza azy Fa rehefa tonga teo amin'ny fanjakana, teo amin'ny fitondrana Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'ny andron'ny Covid dia nataony hoe tosika fameno ilay izy. Fa fameno-java-tsy fantatra io filaza azy ity an, fameno izay rehetra rehetra tsy voatolotra tamin'ity anio ity ka dia atolotra ihany koa izany an, dia raiso am-pitiavana. Dia ireny rehetra rehetra ireny izy mianakavy, sanatria ny vava ladian'ny lela tsy hoe ny any aminareo no tsy ampy ampiana ny any aty aminay no be analana, Sanatria ny vava ladin'dely izay tsy mividy olona ianareo koa fantatray fa tsy tsy mivaro-janaka fa mariky ny fifanomezantsika hasina sy voninahitra no nanolorana ireny rehetra ireny a! dia noezahanay natao tamin'ny antsipiriany mihitsy ilay izy a! ka raha ohatra izany ka hoe mbola misy zavatra hafa tianareo hanontaniana rehefa avy eo a! Dia any amin'ny valopy aloha dia tsisy intsony fa hifamen-java-tsy fantatsika ny farany. Fa zao anefa, zao anefa, aza malahelo nareo fa raha misy ihany amintsika manatrika eto na any ambadibadika any mieritreritra hoe tena adino bainina nefa tokony mba notolorany hasina sy voninahitra manandrify azy dia tsotra be ny atao rehefa misaraka eto tsika, apetraka any amin'ny bainina ny numéro laharan-tarobia. Amin'izao mantsy efa misy an'ireo mobile money ho an'ny Mankasitrahana indrindra tompokolahy sy tompokovavy. Misaotra tompoko. Eny tompokolahy, eny tompokovavy, tsy tsongoloka toy ny inona hono ny tena fa maneho fankasitrahana tokoa avy aminareo satria efa tontosa daholo amin'ny ankapobeny sy ny andaniny. zavatra natolotrareo manoloana anay. Ary raha ny tampinanao amin'ity aza tsy afaka hoe tsy hikera intsony, satria na ny teny diso tsy ho jerena intsony izany e, efa miravona daholo amin'ny ankapobeny. Ka hoy izay manao hoe raha mivandra hono tompoko mitady toko, ny toko mitady vilany, ny vilany mitady rano, ny rano mitady vary, ny vary mitady sarony, raha masaka raha mihinana. Ka hoy izay tsy ho lava resaka satria ny fotoana efa akaiky dia akaiky, mbola misy ny vondrovondrena. Ary efa natao tokoa ny fialantsiny amin'ny resaka tokony ho atao, ka hoy izay manao hoe raha mbola misy ny dinika manaraka dia afaka arosonareo manoloana ny mianakavy aho, fa izay dia miteny tsotratra sy ampahamarihana ihany aho, satria nahoana hoy izay, tsara avocat nareo a, tsara resaka, mahay mandamina, mahay mandangolango. Ka hoy izy hoe raha mbola misy ny any am-paosy dia avoay, avoay ny saosy. Raha tsisy intsony inona no azonay atao? Mifanazy kely isika izao. Ka arosoy izay resaka tokony dinika manaraka azonao atao tompoko. Mankasitraka indrindra tompoko. Ie, raha le aroso aloha mbola misy a, fa hozy izy le rafotsy be tsy nahazo partenaire tany amin'ny kermesse hoe aleo milamina dia misesy. Ka manaraka izany raha tonga eto izay malohan'ny hirosoana amin'ilay dingana manaraka tokoa, asa nareo raha mahatsikaritra fa bainina ato mipetraka mody manao an'izao io ny tanany an, fa ny ao am-pony ao izao efa fantatro tsara mihitsy fa izao izy indrindra ilay mametsovetso an'ilay haitenin'ny Ntaolo fahiny manao hoe ye mila mideloka misandrahaka e ny ravinalana Anivorano, maitso mavana masondriana ny ravin'akondro Brickaville, misiotsioka sary-vazo. Mirimorimo ny lalambe, fa ny rano nandekaleka midobodoboka vaky an'onja, fa ny fony ao anaty kosa mitotototo fa tsy tafandry, tsy tafandry fa mpivahiny manankarena lalana iny. Ka dia raha midona midona hono ny orana karatra dia vaky tsipelana ny any anjafy, raha mipaika kosa ny oram-pitiavana mitsanga-mitoetra ny tia sy ny manina, ny aty fitia bakobako, ilay ihany izay fitia belabelaka, ny aty te hivelona mako, ilay ihany izay mitokelaka, ka aza avela hitokelaka irery, fa mba hoe tony hoe. Ny bodorondro nandrasany fa efa sasa-miandry ato Ibarimaso manafatra. Sady zao, araka ny resaka, araka ny resaka sy ny dinidinika izay efa nifanarahan'ny telo aman'efatra talohan'ity androany ity an, dia raha tsy diso aho dia efa nifanaraka tsara mihitsy hoy ry zareo ireo hoe rehefa lasa ny vodiondry dia omenareo anay ny iray hetsy. Zany akory tsy midika hoe sokafana ilay vodiondry dia averina angaha tsy izany, tsy ilay iray hetsy ilay resaka vola no resahantsika fa rehefa lasa ny vodiondry dia mba omeo anay ilay iray hetsy. Misaotra tompoko. Eny ary tompokolahy eny tompokovavy izay mangataka domena izay mantontona tovovaina ka hoy izay manao hoe tompom-pitiavana Amin'ny ray aman-dreny teto dia mbola tsy eto izy aloha ro anontanianay fakafakainay sao dia tianareo ohatran'ny akondro ny zanakay mamy nefa misy odiny sao dia tianareo ohatran'ny tantely ny zanakay mamy nefa misy tohiny sao dia tianareo toy ny fary ny zanakay mamy nefa misy faikany fa manahoana sy manahoana ny tompom-pitiavanareo tompoko manoloana ny zanakay eto androany fa ho arosony anareo izy raha mangataka ianareo fa ny tompom-pitiavana no tianay ho hita satria manao ohatran'ilay mpanao anankiray Nanome toky tokoa ny le rangahy ilay andro izay. Hoy izy le ramatoa, Ianao rangahy ty efa mampirafy ianao a! Manao ahoana sy ahoana ny fitiavanao efa miaina mihitsy e! Hoy izy le rangahy, Omeo toky ary a! Tiako atao volon-dohako ianao. Hita mampirafy ianao ny lohanao aty efa miasilo, miasolako inona ny itiavanao ahy ato mahatonga an'izany. Didio le rangahy dia nihanahana. Ty izy dia ry sanana, ty izy vao mivadika. Namonjy tompom-pitiavana. Koa ve any aminao rangahy ty tena inoana an'izany toy an'izany sa manao rasoa manahoana ny tena tompom-pitiavana omenao anay? Fa sao dia manao ohatrinay hoe tonga le mpikabary nanome tompom-pitiavana tianay toy ny anona ianao ka tariko hatramin'ny taona tianay toy ny anona ianao ka ataonay ohatr'izao. Rehefa tonga tokoa ny ady izy mivady indray andro tany. Zanga nanome toky anay ianao ingahy ty feo ty fa nazistren-drareo tato e. Hitanao le mpikabary no nanome tokim-pitiavana aty fa tsy za mihitsy no nanome azy. Ndany ianao mandeha fa tsy mino anao zay. Ary mifankatia koa raha vao mifampijerijery ka tsisy atoko no hatrany ka raha vao mifampijery inona ny vandravandran-tena? Inona no atao tena aty? Tsara ka jerijerena. Ka mety natoky tokoa zay fanajana ny fifankatiavana eto amin'ity tokantrano ity satria ny zanakay a dia efa nomenareo ny aza amam-boninahitra raha zanakay tsy tiana hijaly fa raha ny endriny aloha dia tsara endrika amam-bika. Ary tena matoa rangahy ty rangahy ty ny somanakanaka ty fantany zany e, ary tena hainy tokoa zany, ka de Asa izay hanome tokim-pitiavana aminareo mianaka ireo fa dia ataovy ny famenoana aloha satria fa tahanjemo hoy aho a! Ianao no manome eo ka raha misy ny korontana manontany anareo ray aman-dreny aho aiza le ity kabary iny tadiavo fa nanome toky fitaka. Dia izay angatahanay izany mba hiseho eto androany eto anatrehan'ireto ray aman-dreny maromaro ireto satria izaho tsy ho lava resaka intsony, hitanao aho mbola vonjivonjena araka ny anona dia Eny tompoko dia mangataka izay. Eny tompoko, fanontaniana mipetraka moa ilay izy fa hovaliako mitsangana na izany aza. Ee, marina tonga dia ilay farany teo no raisiko hoe tandremo sao fa toky fitaka. Tena marina tokoa tsy afaky ny hanome toky anareo aho, tena malahelo aho milaza aminareo fa tsy afaky ny hanome toky anareo aho. Fa raha izaho no anontanianareo ny tokim-pitiavana hanome ity dia hoy aho hoe Inona akia ny idirako? Fa izao, efa mifampiresaka izay divainy na taloha nanekeko hoe tona teny fianakaviana dia efa nampiomaniko azy, tsy maintsy misy hoa divainy izany atao hoe fangatahana tokim-pitiavana izany, satria nareo Ntaolo fahiny ireo ary dia efa nanafatrafatra tsara mihitsy manao hoe raha tiako ho tody ozy izy ny laka-nitana dia ny tevin-damosiny tsara zahana, raha tiana teza ny lamba tinafy dia tsongoina ny teniny sao dia tsy mafy. Ary raha tiana hateza ny fanambadiana dia ny tokim-pitiavana no anontaniana. Dia misy namako izay be vazivazy be dia ny azy mbola notohizany hoe raha tokim-pitiavana no anontaniana dia ataovy mafy tsara ny tongo-pandriana. Avelao ny azy sy ny vazivazy no any. Aleo azy ny azy sy vazivazy no any. Fa rehefa noteneniko an'izay bainina hoe tsy maintsy hanome toky an'ireo ray aman-dreny ireo ianao aho fa tsy alefalefa any amin'izao fotsiny zanany. Fa sao tokoa zanak'olona hoe ataonao tahaka ny fitia faraky ka tiana nefa tsy alatsaka anaty. Sao ny zanak'olona ataonao tahaka ny fitiavana godoloka mena ka tsy lany hatramin'ny farany dia voaokena, sao ny zanak'olona ataonao tahaka ilay fitiavana nahoana tany anaty FB dia rava rehefa deconnecté. Dia izay no nambarako azy. Dia hoy izy hoe izao ary e, izao ny ifanarahantsika hoy izy an, aleo fa hanome fotoam-pitiavana ny fianakaviana fa mba omeo sopapa kely aho amin'ireny le ady rima fanaonao ireny. Dia hoy izy ako hoe eny ary hoa. Mila sopapa ianao amin'ilay tokim-pitiavana omena an'ilay ray aman-dreny a! Fa zao ny ifanarahantsika zany hoa, latsinainy, talata, alarobia zany mitia any amiko aho dia alakamisy zoma sabotsy lahady ny any aminao. Satria inona ny antony? Mbola misy ampahana toky avy aty amin'ny mpiana omena ilay fianakaviana. Dia rehefa nataoko an'izay baina dia hoy izy hoe kiraha tsy paiso ako. Dia rehefa tsy paiso ary ianao ny amin'izay ilay 3 andro voalohany izay dia za zany tsy hanome sopapa hoa, izay ao am-ponao tenenina dia aleo toky avy aminao no omenao ilay fianakaviana. Mandritry ny herinandro, mandritry ny 12 volana, mandritry ny taona izay omen'Andriamanitra nareo mivady tsy misaraka mihitsy. Dia io izy fa vonona hanome toky anareo ankehitriny. Dia izao a, tsangano ianao bainina, dia omeo toky ny fianakaviana ireo a, manahoana ny fitiavanao ny zanany a, dia hatraiza ny toetrany a, dia ataovy mihitsy izay haharesy lahatra an'ireo hoe tena tia azy ianao. Ohatran'ilay tsy misy anao miresaka ianao tonga dia hitako mihitsy hoe TSVP amin'ity, TSVP, torotoro, silatsilaka, vakivaky, potipotika. Dia tena ataovy tsapan'ireo fianakavian'ireo koa izay androany an, ireo toky izy an, hoe tena tia ny zanany ianao an, ary dia hatraiza ny fetran'izay fitiavanao izay an, moa ve mandra-pahafaty sa mandra-pahatanty dia reseo lahatra izy ireo, omeko anao aza fitenenana. Fitiavako ity ohatran'ny ohatran'ny taxi be any Ambohimanambola. Na milatsaka eo varavarana mandeha eo koa. Tsy toy ny poulet de chair fa lamban'akoho gasy ka faty ny sarany. Zay e! Zay zany no tokony meny a, tena avy any am-pony mihitsy zany. Ary tena nahaforona ny ohabolana vetivety teo mihitsy hoe tsy hitako izy izy dia jamba ka dia mino aho. Na dia hiteny ara hoe mety misy aminareo fianakaviana tsy afa-po dia tsy mampaninona izany satria ny olombelona hoy tsy mety afa-po raha mbola ambony soroka ny loha fa mino aho fa maharesy lahatra anareo ilay tokony meny. Fa raha sanatria, raha sanatria aloha sanatriavo, raha sanatria aminareo mbola misy tsy resy lahatra amin'izany tokony nomeny bainina izany an, dia hoy aho hoe mandiniha tena. Dia aza averina aty amiko ny teniko nefa hoe koa raha tena ny mandinika, mino aho fa tsy eritreritra an'izany nefa ianareo. Fa dia izay no tokony nomeny an, ka dia ny toko fitaka nefa fa nataony no hita, ka dia mahatoky izahay fa soa zanaka izay nentina ety aminareo izao. Teo aho mantsy niteny hoe raha mpanao politika sady tia manao HVM, Fa tena marina hvm izy io, hvm izy io. Zany hoe tsy le manao politika akory fa hvm hoe haka vady marina, haka vady an'ilay tiana. Dia inoana fa tsy ataonareo HVM indray izy hoe herim-po very maina no fahatongavana teto an, fa dia inoana fa dia omenareo ahy izay mba vetsovetso-po sy izay fikasany izay tsy nambara teny am-piandohana fa efa miboraka teto ankehitriny. Mankasitraka indrindra tompokolahy sy tompokovavy. Misaotra tompoko. Mazotoa Eny tompokolahy, eny tompokovavy, nahafinaritra tokoa ny tompom-pitiavana satria nahoana? Raha mino nefa taxi be n'Ambohimanambola na mipatraka ravaravarina mandeha foana karamata tomobile karaha vaky pneu manao ahoana? Eo faharoa eo koa nisy tompom-pitiavana teo toy ny akoho gasy. Eny nahafinaritra tokoa fa raha ny teny teo toy ny akoho ohatran'ny poulet de chair ve matavy dia aoriana. Toy ny akoho, akoho manatody lava maraona ka dia atsipy. Mampitandrina aloha. Efa nahita tsika fa tsika tonga dia atao hoe hifamonia soa e. Ka hoy izay manao hoe raha le olona tadiavinareo ohatran'ny lasa natsaka rano, sa moa mbola lasa nanao volo izy izay tonga dia tsy haiko intsony le programme fa safotofoto tsy naresaka tsara moa izay mianaka teo dia dadabe dadatoa eto miteny dia nitondra ny teniny aho. Ao ireo fianakaviana efa ao ve izy izay sa mbola tadiavina manahoana sy manahoana momba an'izay tovovavy izay, tovovavy tsara bika aty amintsika aty, tadiavin-dRareo avy any Ambohimalaza, zanak'Ambohimanambola hono tiana Ambohimalaza, mamerovero sady kanto no tsara, ka hoy izy hoe tadiavo izy tompoko raha mba hitanareo any, ndana mba jereo raha ao izy izay. Mba ampandrosoy kely ho hitan'ireto olona ireto hoe izy ve tena izy sa tsy izy sa sarisarin'olona sa homena fahafaham-po ianareo e. Aza matahotra, tsy tsongorika ela be aza tsy Aleo aloha vonoiko ny haka. Tsy ho zaraiko aminareo. Ianao maman'ny zaza. Ao ve izay ampandrosoy kely le zaza zay rehefa tonga ao e. Hay efa olon-dehibe moa fa tsy zaza vao tadiavana fa mampigadra ny maka zaza tsy ampy taona a. Ireo dia diso lalana nareo. Aleo jereko kely an-tanàna eto aloha raha izy na tsisy. Ohatran'ny mbola tsy hitako a! Miandrasa kely fa izay maharitra no manana soa e. Aiza ary izay, aiza ary izay. Izy ity moa tsy atao kitsapatsapa na atao kitoatoa fa tena zaza lehibe soa. Efa maika koa Randriamatoa. Maika hita soa ve ingahy sa ahoana e? Ho afeako aloha le izy na izy na tsy izy a. Aloha za haka toerana dia mandrosoa anao raha izy marina na tsy izy aloha fa dia mangetaheta ity tovolahy ity mahita anao. Izy sa tsy izy? Angaha e, izy fotsiny tsy mena ny tompom-pitiavana no jerena eto e, manao sy manao raha fitiavanao azy zany. Efa nanome aloha teo dia asehoy tsara hoe ataovy mifanatrika tsara mihitsy ilay raha mpaka sary. Aory, isa, roa, telo. Sao mahatratra raha tsy azo le sary. Ohatran'ny le nareo eny Anelakela-tsary zay dia mampanohana sary. Manaiky hisaraka. Eny ary tompokolahy tompokovavy, mamelà ianareo hitodika vetivety amin'ity satria lavalava ihany resaka fanaovana teo an. Dia voalohan-teny aloha dia faly izahay ity mandray anao ho isan'ny fianakaviana izany manomboka izao. Dia misaotra anao koa tsy niova hevitra tamin'ny ora farany fa nanaiky soamatsara ka dia io fa tonga eo. Fantatrao tsara io zatovolahy eo anilanao io an! Fantatrao tsara e! Zavatra iray ihany ny angatahako aminao aho ka izao mba teneno, bitsibitsio anah ny anarany iray manontolo. Bitsibitsio anah. Nataon'ilay zalahy ty nalala ny anarany mihitsy zany. Tena tsisy latsaka na litera iray. Ah, eny e, ka dia zao an, ah, tonga teto zany zay nangataka anao mba ho ravaky ny tokantranon'ny bainina. Dia io ianao fa tonga. Dia za teo niteny hoe nenay io HVM. Haka vady an'i Mity ilay HVM, rehefa miala eto izy dia mbola HVM satria hitondra vady mody. Fa kay koa ianao rehefa tonga avy any dia hitako eto hoe mapar. Zany e? Mapar. Tsy ilay mpanao politika manahirana be akory fa ilay mapar ilay azo alabaina hoe miaraka amin'ny bainina hatrany am-paradisa. Izao zany izao a, faradalana zany zao ny HVM sy ny Mapar. Tsika mianakavy zany inona? Tim zany tsika mianakavy malotsiny. Satria nahoana? Tanteraka ihany marina. Dia rehefa hiteny izay moa ny lehiben'ny tim dia izao ny ataony hoe Faly aho, tena faly aho. Fa taty aoriana ilay izy niova hoe loza. Ka dia izao, anontany antsika tim aho hoe ahoana raha faly dia mitehaka tokana isika. Ahoana raha faly? Atao tokana miaraka tsara, ahoana raha faly? Dia rehefa hoe raha falifaly dia tehaka roa. Raha falifaly, raha falifaly, raha faly be. Todika aminareo HVM sy Mapar izay tim ankehitriny satria izany no fifalian'ny tim, asehoy mba ho hitanay kosa ny fifalian'ny HVM sy Mapar, aza aseho any amin'ny alalan'ny tehaka fa mba ataovy hitanay eo amin'ny orona midina ka hatreo amin'ny soka miakatra. Izao a. Efa hatramin'ny vavahady, ny, ny vavahady, ny varavarana, ny tokony nomena ny hasina manandrify azy avokoa izay azo omena izany, fa mbola misy koa ny entin'ny bainina ho anao ry Mitia an, dia ho atolotra anao izany an. Ankehitriny, ity atao hoe amboaram-boninkazo, ao anatin'iny misy an'ilay pera-bolamena miakotsy vatosoa, tandindon'ity volamena vita sedra. Iny amboaram-boninkazo mahafinaritra mody aza ny ikelany no jerena fa le zavatra ao anatiny. Aa. Ataoko anaty fononteny fotsiny ity a, satria maro amintsika diso fiteny rehefa miteny ny zavatra ohatr'izao dia hoe fehezam-boninkazo. Rehefa voninkazo hoentina amin'ny fifaliana toy izao dia amboaram-boninkazo ny filaza azy. Fa ilay voninkazo hoentina amin'ny fahoriana, iny no atao hoe fehezam-boninkazo. Ity izany no atao hoe amboaram-boninkazo amin'ny teny gasy. Raha amin'ny teny frantsay izy moa dia hoy izy ny zareo hoe bouquet de fleurs. Dia raha amin'ny teny anglisy izy dia teneniko anareo rehefa avy eo. Ka ao anatin'ity amboaram-boninkazo ity misy an'ilay pera-bolamena miakotsy vatosoa, tandindon'ilay fitia volamena vita sedra hoy aho a. Dia aleo ny ratsan-taninao folo mihitsy ry Mity no misavasava izany satria solon'ilay vato kely anjara mahita tamin'ny mbola kely io ka dia azahavo ao anatin'izany. Aleo mifanakana roa roa, ianao Bainina mitazona an'ilay amboaram-boninkazo avy ato ambany dia aleo izy hisavasava azy tsara ao amin'ny ratsan-tanany folo. Rehefa hitanao dia asehonao mpaka sary sady asehonay anay rehetrarehetra dia miteny ianao hoe nahita fa tsy nangalatra. Dia jereo amin'ny endrika miramirana fa bainina ny tady anao mba sahirana an. Raha mitombo izay ahiahin'ny fianakaviana izay dia afaka miteny ianao rehefa afa-po. Nefa moa afa-po sahala amin'izao bainina ny sarin'ny adim-piainana ao anatin'ny tokantrano an. Dia aza manao mosalaka hoe mifampiandry fotsiny fa mahaiza miara misalahy dia ampio ny vadinao ary an amin'izay. Ampio fa efa nilaza izy hoe afa-po. Omeo azy an, dia miteny ianao hoe nahita aho fa tsy nangalatra aho, raiso fotsiny aloha dia asehonao ilay izy ho alaina sary. Dia afaka apetraka ilay amboaram-boninkazo. Nahita fa tsy nangalatra. Ie. Dia mety peratra iny ianao izao ry Bainina. Ny tantaran'ny peratra koa lava dia lava fa saingy fotoanantsika mihazakazaka dia tsy afaka hivalafatra amin'izay intsony tsika fa dia hoe raha fehezina dia mariky ny fampitan-kafatra izy iny. Na aiza na aiza toerana alehanao rehefa mijery an'iny peratra iny ianao mila ny ratsan-tananao dia mahatsiaro foana ny dina sy ny voady izay nifanaovanareo roa tsy tamin'ity anio ity ihany fa na ny hatramin'izay ary. Zay no heviny. Ka rehefa mandeha eny an-dalana zany rehefa mbola misy an'le lehilahy mitritritritra ireny aty Mandroseza aty na eny Ambatombatoroa kely na any Antsiadana any ohatr'izany an, dia aza mamaly rehefa ataon'ny lehilahy hoe tsitsitsitra fa sao dia mifamaly aman'olona fa mody manamboaka manamboatra sangy ohatr'izao ianao dia hitan'ilay mpianatra hoe propriété privée iny tsy azo idirana intsony. Zay an, dia ny raiso bainina ilay peratra. Dia ataovy amin'ny ankavia mba hikaliviana ireo raha sendra misy izay fakam-panahy. Dia satria ianareo efa tsy zaza intsony dia aza atao amin'ny ankikely fa ataovy amin'ny manara-poana mba hifanaraka foana ianareo roa amin'ny androm-piainanareo. Dia izao ny anaovantsika azy. Izay teneniko dia averinao dia rehefa avy eo ianao manohy. Izay? Izao no teneninao aho hoe atolotro anao ity peratra ity ho porofon'ny fitiavako anao tsy mivadika. Atolotro anao ity peratra ity. Ary marika sy famantarana fa fofombadika ianao manomboka izao. Zay. Dia mifandray tanana ihany nareo roa. Dia hamaly izao ianao ry Mity a, omeko sopapa ihany koa ianao fa tsy maninona. Dia izay teneniko dia averinao dia avy eo ianao manolotra. Izao no teneninao anazy hoe, Bainina, ny anao peratra ny natoa. Ay, teo tonga dia. Dia ataoko hoe tanteraka teto zany zay le fanoheram-panambadiana ara-pomba malagasy dia efa azo atao sahady ny miarahaba anareo roa nahavita izay dingana voalohany izay maharena tokantrano Maharitra hatramin'ny farany an, ho arahan-jazalahy, ho arahan-jazavavy. Eny ary. Dia isaorana sy ankasitrahana isika rehetra nifanotrona tamin'izy roa tamin'ity andro anio ity an, ka dia izay angamba no mamaraparana ny teny avy aty aminay fianakaviana avy aty amin'ny zatovolahy fa dia manantitra ny fisaorana antsika fianakaviana, tsy nisy teto ny tsy fahalako-hidiny na nitsangako fefiny fa dia tamin'ny fo diavolana nanaovantsika ny resaka sy ny dinika, ankasitrahako indrindra anao dadatoa tamin'ny fitondrana ny tenin'ny fianakaviana. Dia rehefa mirava moa ny match tsy maintsy mifandray tanana ny mpilalao. Dia mirary koa raha mirary hoe ho ela velona ianao ary za tsy alady ho faty. Dia na aiza na aiza toerana mbola hiantsanao kabary toy izao an, dia mirary ary maniry. Enga anie mba tsisy haharesy anao mihitsy afa-tsy za irery ihany. Sady nisy an'ilay farafarana farafarafangana moa tamin'ny farafaran'ny farany teo an, fa ny farateny koa izy ankehitriny dia ny hoe Vita tompoko. Eny tompokolahy, eny tompokovavy, ny tena moa dia toy ny very takela-pody e. Tsy tapaka fa Zao izy manao hoe nino ity vao tonga teto, vahiny nangataka anay vao tonga teto izy nandondom-baravarana antsika teto. Efa vita daholo ny fikasany rehetra, efa natolony daholo, efa nanome toky izy manoloana antsika. Ka hoy izay hoe izy koa efa nanolotra vato fantsika ho anao. Ka aza mieritreritra lavitra intsony nareo fianakaviana, aza mieritreritra intsony ianareo fa vita borne io e! Aza matahotra ianareo. Ka hoy tso-drano ho anareo, isa namontana roa aviavy baina ny tady ity ny aviavy. Telo fangady efatry vy sarotra valana ny mpifankatia. Dimy enka elo mangamanga vatana tsemboka tsy mba mametranga. Fito paraky valo tanatahana fotsy mivaky tsy mba kambahana. Sivy rongony folo famelesana folo sy roapolo dia iray fahafatesana. Mampiasa tokantrano nareo tompokolahy, mampiasa tokantrano nareo tompokovavy. Dia tsy ho azo sampona anie ny dianareo. Raha ny fomba malagasy moa dia mbola misy ny tsodrano tokony ho atao nefa amin'ny fotoana vondrovondrena alohan'ny mariazy vao dia hoy izay manao hoe alao tokony aoriana rahampitso rangahy manao be a fa hoy izay manao hoe isika moa izany dia tsy hiala maina eto efa nahazo ve nareo dia mbola ho alefa ihany koa fa dia misy Eto iny kely ry ranon-tsako dia ambava koa ry ranona rano fisotro kely dia kely na kely zay fa dia koa manolotra ny mameno e. Ny fitiavan'i Bainina ny Mickey ihany koa no mameno azy e. Tsy nataonareo toy ny tain'omby natosy-tavaka izay ka mipito ao anatin'ny haizina, fa nazavanareo toy ny masoandro mipotraka avy any atsinanana dia milentika miankandrefana, fa dia misaotra anareo tompoko tena Andriamanitra amin'izao fanomezanareo voninahitra ny fianakaviana izao. Hoy izy manao hoe, Omena an'ity vato kely ity kare tsy ho lava resaka, tsy hitarosoka resaka satria ny fotoana vondrovondrena, amin'ny fotoanan'ny fanjakana no efa nomena izay hiandry an'izay ody ambavafo kely izay isika, dia hanainga ny diantsika any amin'ny fotoana izay tokony ho alehantsika any tompokolahy sy tompokovavy izay. Miaraka hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra anao fa mbola nahavita izao fotoan-dehibe izao izahay. Ary raha hihinana dia mba. Hitondra soa sy tanjaka ary fahasalamana ho anay izany hanina hohanina izany. Ary raha mbola misy ny zavatra tokony ho ataonay rehefa avy eo dia ankinina aminao mba hirindra tsara. Misaotra Ray. Amen. Amen. Manomboka sahasahy izany efa samy mandray andraikitra. Mazotoa manadôly ary ô!